Ireo vaovao sosialy samy hafa kosa isika fikambanana telo avy amin'ny Soho Optimiste International no nikarakara ilay fitaliana ho mamiadany nony sy ny ho mamiadany ny vozon'ny tranonjaza androany tetsy amin'ny hôpitaly Ambohimiandra no nanaovana ity hetsika ity tombony maro no azo amin'izany araka izao fanatim-panazavana izao. Raha voatiny mialony ho mamiadana dia azo-tsaboana raha ny fanamariana avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Antoun, natunga ni club Antananarivo Doyen, ni club Mandrosou, si ni club Antananarivo Tanamasoandro eo anivon'ny Soro Optimiste International, ikarakara fitaliana ny ho mamiadany nony sy ho mamiadany vozon'ny tranonjaza, izay natao maimaimpoana teny amin'ny hôpitaly Ambohimiandra androany. Raha ohatra ka 100 arivo eo eo ny marary ny mamiadana miditra amin'ny hôpitaly ao anatin'ny taona iray ny atsasa manila amin'ireo izany hoe eo amin'ny 100 eo izany dia ho mamiadana ny sy ny vozon'ny tranonjaza avokoa. Dia anisany mamono mahafaty ny vehivavy betsaka indrindra izany izy ireo. Rehefa voatily mialoha izany indrindra indrindra ilay mamiadana vozon'ny tranonjaza dia azotsaboana izy ary rehefa voatsabo ny Soro Optimiste International raha tsy ahivona dia fikambanana vehivavy izay mitsinjo manokana ny vehivavy sy ny ankizy. Ary tafiditra anatin'ny fandaharana asa mikasika ny fahasalamana izay ataon'izy ireo ny fitaliana maimaimpoana ny tanterahana androany tamin'ny vehivavy miisa 520.